Bon, amin'ny anaran'ny Komity Olympika Malagasy dia miarahaba antsika atleta fito mianadahy. Misy fanomezana kely omeko anareo satria amiko zany hoe qualifié amin'ny Jeux Olympiques zany tena fa zava-dehibe. Fa za koa mba te hanome message kely aloha ho antsika Malagasy. Mangataka anao mba akaikikaiky eto mba hainoan'ny Malagasy rehetra le message omeko. Siteny Randrianasoloniaiko an, Président Comité Olympique Malagasy. Za mba te hanome message ho antsika Malagasy rehetra, 30 tapitrisa. Tena miangavy an-tanandroa re tompoko. Mila fanohanana ara-moraly avy amintsika Malagasy rehetra reto zanatsika reto. Na avant io na pendant ny competition izay atao na aorian'ny competition izay atao. Zavatra hamariniko eto ho fantatsika Malagasy rehetra fa raha tsisy engagement n'Etat averiko, tsy resaka fandehananay aty a, iny dia efa isaoranay ny fanjakana iny nanampy, raha tsisy engagement n'Etat resaka préparation d'ireo ankizy ireo, aza manantena izany médaille d'or zany isika. Aoka ho fantatsika izay fa tena fa zava-dehibe naha qualifier an'ireto ankizy ireto satria misy champion d'Afrique ireo, misy vice champion d'Afrique ireo, misy nahazo médaille ireo tamin'ny championnat du monde, fa izany championnat du monde izany tsy mitovy amin'ny lalao olympika. Betsaka tamin'ny judo na tamin'ny discipline hafa ireny champion du monde ireny doboka daholo. Tiako ho tenenina ao anatin'izay zavatra izay, aoka ny lasa momba ny lasa. Hi-preparer tsika Los Angeles. Miangavy atsika fanjakana zaho. Aoka ireo ankizy ireo hanao competition internationale rehetra mba hahafahany mahazo point. Ny ankabeazan'ireo ankizy ireo misy competition tsy fatao. Ary misaotra ny ray aman-dreny ireo ankizy ireo izay nanampy tao anatin'izay zavatra, misaotra ny fédération koa, misaotra ny Etat koa manampy fa tsy ampy 10% fanampianareo. Za Siteny Randrianasolava afaka mijoro vavolombelona ary manana calcul amin'izany. Aoka isika hanampy 100%. Zanatsika ireo, izahay comité olympique hanao izay ataonay. Io resaka quota io, raha tianareo hanampy comité olympique international, ataovy izay ha-qualifier ireto zanatsika ireto 30. Fa raha reo omentsika billet reo mandritra ny 3 taona manao competition internationale rehetra, za mahita mety ho 30 koa reo ary mahazo vola après izay avy amin'ny comite olympique international. Zay ny antony nanaovako an'ity video ty ho antsika Malagasy rehetra mba mitady soutien moral reto zanatsika reto. Aoka isika tsy hiteny resy ianona na resy ianona. Tsy izany zavatra tadiavina fa mitady fankaherezana avy amintsika satria tokony mba hisaotra azy isika. Izaho sy Teny Randriasoa miady amin'ny lalàna avezivezy any amin'ny assemblée. Reto zaza reto nandany 5 heures de temps par jour nandritra ny taona maro. Misy tamin'ireo zaza ireo nandany 5 taona, nandany 6 taona, nandany sy. Vita competition andeha andeha hanao inona ry zareo? Zay itadiavana an'izay lalàna zay hoe mitovy amin'ny olona koa nianatra handany 5 taona. Maro ny olympien eto. Inona ny asa nomentsika fanjakana azy? Inona ny karama omentsika fanjakana azy? Avy niady an'ity miaro an'ity raha ty izy dia ariantsika ireo ankizy ireo. Zay ny antony itenenako amintsika fanjakana hoe mba aoka holaniantsika io lalàna ho an'ny top athlete-tsika ireo. Mba hikarama koa ry zareo satria mitovy amin'ny polisy ireo, mitovy amin'ny gendarme koa, mitovy amin'ny mpampianatra, mitovy amin'ny devoly. Mba vola omentsika 30 millions koa, courage no omentsika ny zanak'Israely. Zay ny zavatra tiako hotenenina. Rahavavy ahy 25 ans, 20 ans, 21 ans, 22 ans, 21, 24, 22. Mbola manana chance ireo. Ary zay teneniko antsika fitondram-panjakana. Andao hifanaraka comité olympique. sy ny fanjakana. Izahay hanoratra programme, nareo mi-financer azy. Dia ho hitanareo résultat n'ireo zaza ireo. Fa zavatra angatahiko kosa dia izao, aoka isika mba hanome courage an'ireo zaza ireo. Mba tsy hisy hivoaka izay teny hoe resy ihany. Ho antsika mpanao gazety rehetra any Madagasikara, mba ajanony ity resaka resy ihany io. Courage hono an'ireo ankizy ireo fa tsy hoe resy ihany na resy ihany. Mba ajanony io. Azafady, tena mangataka an-tanan-droantsika aho, tena miteraka faladianareo, ajanony ny resaka hoe resy ihany. Fa aoka antsika hanome courage ho anareo mpanao gazety rehetra, nareo facebooker rehetra, hanome courage anareo ankizy ireo. Ho anao mpitondra fanjakana koa, aoka tsy ataontsika politika ity revy ity. Tsy ataontsika politika intsony io, fa andao isika hanampy an'ireo ankizy ireo. Ataontsika compétition internationale rehetra, dia ho hitanareo résultat. Alefantsika any amin'ny centre mondial rehetra ry zareo, tahaka an'ireo adversaire ireo. Voilà. Tiako ho anareo dirigeant satria tsy nahita an'ireto ankizy ireto qualifié aho raha tsy teo koa nareo dirigeant ko. Isaorako anareo. Président Dominique, kely nitondranao cadeau ho an'ny vadinareo. Vony ary mamy. Natation. DTN. DTN, mba hitondranao cadeau ho an'ny zanakinao. Tsy omena président iny fa anao. Ity ary judo. Fa ty tsy an'lah fa an'le coach ty. Omeo azy fa za mba manampy anareo. Ma avy amiko manokana. Itojo. Tondrano zavatra kely ho an'ny zareo. Zay a. Izay miala tsiny anareo fa rehefa zao koa mivoaka mba somary ateroterinareo ery amin'ny zay président mainty kely a. Ateroterinareo kely a rehefa ka izay eny e, aza atao. Ka ah, fa haka sary avao koa tsika rehefa fa zay a, courage foana nareo a, tsisy faute-nareo na ray. Za Masiteny a, président comité olympique, manome courage anareo amin'ny zavatra efa vitanareo fa madio. Fa mbola hiady isika ahafahanareo manao compétition rehetra amin'ny qualification ahafahanareo mi-collecte point, tsy nareo ihany fa ny olona miaraka aminareo ao anaty.